Bon, vidéo tsika toujours l'état fédéral, l'état fédéral. Donc aminareo zegny io tsy maintsy volagniny isan'andra. Maro olo mivolagna: "Ah, anareo fa isan'andra anareo resaka état fédéral io", parce que tant que raha io tsy miditra agnatin'ny jeriny sasany mariny io, tsy ambela état fédéral io, tsy ambela état fédéral io. Fôtony fahitatsika zio fa maro olo mamadiky. Exemple, za zio adreko Laza Razafison, tegna adreko izy, fôtony hitako olo mivolagna izy mila changena système, volagniny mila atao karaha ty raha jiaby, mila changena resaka école, mila changena resaka mentalité, mila za lesy laritra taminazy. Azonareo tato ato izy mivolagna: "Ah, ataotsika décentralisation ty fa état fédéral mbola tsy zakatsika", volagniny. Azonareo, or que izy olo intelligent izy, hitanao zegny. Amizay misy sasany pose la question aminazy ao: "Ay, karakory marigny, est-ce que c'est quelqu'un qui parle tout le temps ou c'est quelqu'un qui va apporter quelque chose, hein?" Aujourd'hui, il va changer, il va changer. Il a dit: "C'est la décentralisation qui est mieux, mais mbola tsy tondratsika état fédéral", volagniny. Azonareo zegny, est-ce que c'est un dieu, Zanahary mba izy mivolagna fa tsy zakatsika état fédéral, or que izy agnisan'ny mivolagna il faut changer le système, il faut changer le système? Aujourd'hui, il prend la défense de tous les autres systèmes, or que système décentralisation est déjà dans la constitution. Ça n'a jamais été respecté. C'est pour ça qu'aujourd'hui le peuple se bat pour avoir l'état fédéral. Et là, il dit: "On peut pas, mbola tsy zakatsika état fédéral io", volagniny a, mila mipetraka amy décentralisation antseniky ty, décentralisation poussée, volagniny. Non, je suis désolé, je suis désolé, ka za sabotena état fédéral nay. Anareo mba Zanahary fa mivolagna fa état fédéral ty tsy tondratsika. Comment tu peux dire quelque chose que t'as jamais essayé? Tu dis que on peut pas le faire. Fa hitatsika système centralisé, tous les conneries là, ça ne marche pas, ça ne marche pas, ça plombe Madagascar dans la misère. Comment vous dites que vous êtes intellectuel? Aucun, je dis bien, un politicien qui ose dire vraiment par rapport à l'état fédéral. Ils osent même pas expliquer, parce que mavozo rô izy koa expliquena raha io le tsy lahatra olo jiaby a, soit raha reo politicien by io mankadala zay ary anareo jerinareo magnasany mivolagna fa ah, zay mankaty anareo zay, tu vois, lera io amizay fa hitanareo fa olo jiaby zio fa tsy pody afarany vahoaka. Za fa mivolagna aminareo zay: attention le danger, volako aminareo, attention, danger ho avy, danger ho avy zavanareo, fotony anareo magnodikodiny saim-bahoaka, ahodikodikinareo saim-bahoaka a. Olo jiaby teo vola: "Ah, Laza Razafison, ah, mafy, ah, tianay izy." Même za nisany volaniko zay, mais c'était avant-hier izy volagna: "Ah, tsy nikitondra atsika état fédéral." Non, je suis désolé, je suis désolé. Karaha anao mandeha boîte de nuit, tu n'es pas encore habitué, volagnindreo, mais tu rentres pas parce que tu es pas habitué. Quand est-ce que je serai habitué si tu ne me laisses pas rentrer, hein? Ombiagna za ataonao habitué, za koa tsy amberanao midriky, hein? Au contraire, tokony préparenareo vahoaka resaka état fédéral ty, fa ty fa maro olo mitaky zo zay ny avy zonareo io, zay ny avy zonareo ah. Tokoa misy sasany volagna: "Ah, azovy tadiavinao izy koa fa hifidy entre Andry Rajoely, Hery Ravalomana, colonel Michael?" Vous êtes des malades quoi? Anareo mba very. Colonel Michael nagnameza liberté d'expression, za mahavita mivolagna, je liberté de circulation. Tsisy raha atahorako. Za ndeha hipody amin'Andry Rajoelina assassin, Marc Ravalomanana corrompu, Hery corrompu. Zegny edy volaniko aminareo edy e, zegny volaniko aminareo, tsy za tsy tia olo. Exemple, za olo niaraka tamin'i Laza Razafison, on s'est appelé même une fois, zay fampikaiky, fôtony hitako mentalité-nazy tsara. Io fô amizay ni change, zegny amizay volaniko aminareo, zay akazakadalenareo, nareo mivolagna fa ah apetsaka anay état décentralisation effective, tsô avy eo amizay zay type anareo, zegny amizay mais olo vahoaka zio nefa tsy matoky anareo, vahoaka de tsy matoky anareo, zegny volaniko anareo politicien ne tsy me atatokisana, zay volaniko za tsy maintsy mipetraka amy colonel Mikael fôtony haiko izy tsy politicien, za plus matoky izy toy zay matoky anareo, azafady aminareo, zegny amizay anareo niany mivolagna fa tsy tokony Laza Razafison tsy tokony mitandratsika volainy colonel Mikael au prochaine élection a dika zay ireo mavozo tegna fa mavozo rô, zay ne volaniko aminareo, atsika kaza mety ribribiandreo volagno, kaza mety ribribiandreo, atsika mi-continuer le combat io, même isan'andro atsika mivolagna, aleo volagna fo, continuer tsika vidéo, multiplier tsika karaha igny miditsy tsara agnatin'ny lohandreo, atsika tsy kajo. C'est ah non, c'est à l'usure ane io, c'est les guerres à l'usure io, zay malemy lavo, zay malemy lavo a, za mangala le temps-naka, za magnano, même des fois za tsy tia hagnano vidéo, kanefa misy raha mi-obligé za, ataova fo volagny, ataova fo vidéo io, anao koa fa nahazo olo aroe telo fa izy edy volagniny a, fa nisy olo telo aroe nitandregnanao. Donc continuer vidéo io, continuer vidéo zegny agnatin'ny moralinaka. Karaha za mandeha milomay, volaniko aminareo, misy olo mivolagna aminaka: "Non, tu vas terminer io, tsy maintsy vitanao." Zay volaniko aminareo, kaza matatro anareo volagna resaka état fédéral io, excuse indreo mampidriky adipoko io boka fa commence nadosindreo izy io, hitandreo fa atsika fa tsy mijery resaka adipoko, azavaitsika fa io tsy idirana adipoko azonareo zegny io rô mitady resaka racisme a io, commencé miditra agnatin'ny lohandreo boka io amizay izy io mivolagna fa ah mbola tsy eniky pare atsika, mbola tsy eniky pare atsika. Zay tsy raha mivolagna aminareo fa izy io azonay mare, tsisy olo mivolagna zeny taminareo ne, tsisy olo mivolagna zeny taminareo fa azonay mare zo, fa zay ady jusqu'à zo azonay amezanareo zay décentralisation effective io, zay fa miambigny. En même temps ainay zay fa nahazo, fa attention, zay mila plus que zegny koa, but finalenay état fédéral, but finalenay état fédéral io, tsisy olo mivadivadiky zegny. Zay ny volaniko, za zio exemple mitandatsika Lazarazafison, jamais de la vie za fidy izy, jamais de la vie, fôtony olo mivolagna ah mila voagna système ke système centraliste de pare, province autonome pare, atsika fa pare azonareo zay, mais état fédéral atsika mbola tsy pare, mbola tsy voababitsika igny a, ataova pilote baka Diego ambela anareo koa tsy hagnano ambila, ataova région Diana, ataova système état fédéral, le reste ambilanareo ataova centralisme a, ataonareo région Diana, ça va, anareo mahazo système état fédéral karaha zegny koa ny ataon'ny Europe teo a ro nidriky Europe, misy sasany au début ils étaient, je sais pas quoi, cinq, six, après ils sont multipliés, ils sont multipliés, ils sont multipliés, c'est pour ça c'est devenu l'Europe. Karaha zegny koa ataovanareo karaha zay Madagasikara io, tsisy division zegny io, tsisy division ah anareo hitanefa anareo Diego tegna mitady raha zegny. Bon, anareo zegny ataonay exemple a, ataovanareo base-ny région Diana, ça va, magnano zay, magnano système état fédéral, le reste il regarde izy koa tsy mety aminay zay ty, tsy olo verijery karaha ataonareo izy koa tsy mety aminay zay vola ah tsy mety marigny e, atsika échange karaha io, tsy olo jiaby nazotsika a. Fa zay fo tsy forcenay, tsy forcenareo zay. Ah, système centralisé, système centralisé zay fa empoka depuis plus de 60 ans zay forcenareo. Raha fa tsy tianay, c'est un viol raha ataonareo, c'est du terrorisme raha ataonareo iny e, c'est un viol, terrorisme zay alainareo en otage. Vous rendez compte de ça? C'est l'otage ça. Hanamboatra raha ely fo mila autorisation zay zao. Exemple, misy olo tiagna mie investisseur volagnindreo zay mavita magnano location avion aminareo a, amezanareo deux trois avions boka zay a Diego, région Diana. Ça va en place zay mampidriky tourisme anay zay magnefa location ny vo avion io amy taxe, amin'ny impôt, amy TVA fo zay magnefa izy a. Anareo tsy agneky zay mahita solution, tsy ambelanareo zay magnapetsaka solution nay zay ny tsy azoko aminareo ninareo fo zay mila marigny, or que solution nareo fa hita fa mamono Madagasikara depuis le début a. Non, haiko ne ambadiky zao misy dinosaure la politique aby hoe tsy agneky ireo ne mavozo za fa mivolagna aminareo tsô tsy tantinareo volaniko fa olony Diego zay nefa volaniko taminareo teto za mivolagna taminareo haiko Diego matory zalahy fa volaniko fa Diego zay koa mihetsiky zalahy io tsy voatany e. Zay ny volaniko taminareo olo jiaby teto ka ah, Diego malemy, Diego tsisy raha vita, Diego tsisy raha zay. Volaniko za olo teraka Diego, volaniko aminareo za mahay mentalité ny Diego a, même si za nandeha en France fa ela, za mahay mentalité ny Diego a. Zay ny volaniko magnova raha manjary, volaniko zay tsy idirana adipoko. À force de bloquer les gens, de bloquer les gens, tu vois, à la force ça va péter, volaniko aminareo zay a. Olo fa empoka resaka système centralisé ty, tsisy solution, tsisy solution. En plus anareo tsy magnampy zay le problème, anareo tsy magnampy zay mahita solution nay mbola sakaninareo koa zay le tsy azoko ambilà zay mangala risque koa zay ne volako ataova projet pilote de région Diana. Ça va, ataovanareo projet pilote zay ny volany Eliana Bezaza. Diego fa en avance volagniny a io, volaniko aminareo zay mampitriky vola resaka tourisme amy port io zay mampitriky vola a, amy cacao zay mampitriky vola, amy lavani zay mampitriky vola, amy volamena zay mampitriky vola. 30 % lefa any aminareo agny, 70 % tanànay amy secret zay mampitriky vola. Anareo tsy tegna ampy zay misy solution zay sakananareo anareo fo milamina. Je suis désolé, non, c'est pas comme ça io amizay zay ataonareo racisme, anareo tsy magnampy fitiavanareo tegna, anareo ndraiky tsara fagnahy zay amizay ataonareo racisme. Non, je suis désolé, non, ah non, sérieusement zay ny tegna za mahita vidéo ny sasany volaniko zay eh, mais on vit dans quel monde, volaniko anao atsika zio tsy mahay raha manjara ndraiky raha ratsy. On fait plus la différence zegny, on fait plus la différence, mahita raha tsara ndraiky mahita raha tsy manjary, on fait plus la différence, on a fermé tous les yeux. Ty faharetigny cancer atsika tsy mijery fa atsika hidriky ao fo a. Ah non, franchement, ino mentalité karaha ty zala, ino mentalité tsika karaha ty, franchement, ino mentalité tsika karaha ty? Système d'état fédéral simple, volako aminareo zegny simple fa anareo mankasarotro izy fotiny hainareo fa misy raha foloka aminareo ao a. Io ne haiko iny anareo, haiko iny anareo a, kiny ataonareo zo comme ça vahoaka aleo midiva fo hein, vous vous enrichissez, les restes non. Azafady, non, je suis désolé, je suis désolé. Eo amizay idirana adim-poko, anareo mampiditra adim-poko fa tsy le système état fédéral io andeha hampiditra adim-poko. Izy koa fa zay ataova depuis le début basy zay ny volaniko, karaha aux États-Unis avant, c'était comme ça, petit à petit. D'abord c'était quelques états, après magnano koa état sasany, après magnano état sasany, c'est comme ça. Mais anareo bloqué nareo raha jiaby. Non, c'est pas bon, c'est pas bon, zay fo agnatin'ny lohanareo. Anareo mba zanahary, anareo mba moasy mahefa raha ty tsy manjary, or que zay mahita raha tsy manjary état centralisme io, zay fa nahita maso état fédéral zay koa fa nahita maso amy tanàna hafa ary tegna manjary izy, tegna manjary izy. Fôtony Madagasikara io maventy loatra io, tsy tondran'olo araiky io, tsy tondran'olo araiky. Madagasikara bebe ny la France azonareo, même la France état unitaire io, volaniko aminareo, mbola ro amy commune jiaby mbola ro misy budget ndreo, pourtant état unitaire, état unitaire. Non, je suis désolé, à un moment donné faut antegna karaha verger, or que ro mampaverger antegna anie ataondreo kiniendreo tsokoriandreo anareo verger, fa zay misy jery anareo, misy jery Madagasikara vony anareo, zay tsisy jery mahita solution tsy ataonareo. Ataova boka au moins zay amizay vola amarefaka amare volagninareo fa anareo verjery zay fa nivolagna taminareo io tsy mety, nagnino nataonareo? Ah, diso zay e, diso marigny zay, fa zay ndraiky mivolagna aminareo, anareo depuis des années, des années, décennies, système centralisé fa tsy mafoaka. Ah, décentralisation mety zio izy mety aminareo pendant des années izy misoratra atao, nagnino tsy nampidirinareo, nagnino tsy respectenareo ny any ty? Fa hita anareo miala amboety, fa hitanareo fa foka anareo jiaby io, anareo magnasara-dala. Ah, état fédéral mbola tsy zakatsika azalahy e, punaise, franchement za koa ny miafitra amy toetsainitsika, miafitra ane za, tegna miafitra anareo politicien. Normal Madagasikara tsy androso, anareo mikapokapoka, anareo jiaby magnasary mahay. Ah, anao bado, anao tsy nandeha l'école, anareo misy jery io, nagnino mba Madagasikara tsy mandroso ô? Anareo ny misy jery, anareo manampahaizana, nagnino Madagasikara tsy nandroso? Firy anareo tao, firy tao Club 48 io miexiste? A nagnino tsy mandroso Madagasikara? Zay mahita solution ataova pilote région Diana Sava volagno amezanareo zay atreny magnano état fédéral nay zay mizaha izy io. Volaniko aminareo, je jure io, volaniko aminareo, même pas un an région Diana Sava, volaniko aminareo zay, c'est un modèle. Za fa mivolagna aminareo, système fédéral région Diana Sava tsisy olo tsy andeha any. Za mivolagna aminareo zegny izy koa resaka investisseur, je jure devant Dieu, raha jiaby fa misy, fa milaminy, fa maro olo tia andeha, fa maro olo tia andeha, jusqu'à za mivolagna aminareo izy io, zay izy io miambigny signature fo agnamboatra université ny Diego Tamatave, misy telo Nosy koa me tsika ataondreo io, arakaraka signature ataony ministre io. Or que izy iny koa ny état fédéral zay tsy miambika Antananarivo, zay mikoragna amy maire anay, zay mikoragna amy chef de région nay, mandeha ho azy, mandeha ho azy. Ambilanareo boka zay magnano io amizay, hitanareo io amizay nareo mahavita mivolagna fa akory ke zay nivolagna taminareo io tsy vita e, zavanareo izy io, ataovanareo exemple zay. Ah, je coupe ça, volaniko aminareo zegny izy ko région Diana tsy androso, fa misy olo allemand bio: oh, on peut vous louer des avions, on peut louer des avions, trois avions fo, quatre avions fo, région Diana Sava io fa mandeha ho azy, mandeha ho azy, volaniko aminareo zegny, vol international mandeha tavy jiaby miasa, hôtel miasa, taxe aéroport miasa, igny fo magnefa, volaniko aminareo zay, location d'avion igny fo. Donc tsy haiko ino mamparary anareo resaka système fédéralisme ty. Anareo manam-pahaizana, anareo vona ah TD ty izy koa ve anareo mba te firy e? Anareo vola mila ivoahana système, ivoahana rafitry, a ny andina amizay anareo mivolagna ah système voahana fa tsy atao état fédéral, décentralisation, fa teo décentralisation sérieux, fa teo. Ny an anareo manam-pahaizana eky anareo zegny ein! Zay boka volagna anareo, zay boka avaratra aty ho zay olo bado, a zay feignant, fa zay magnabia proposition nareo ataovanareo pilote mitondra etat federal region Diana Sava. Eo tsika mizaha izy boka na ino tsy ataonareo mavozo anareo tsao anjary raha ty. Mavozo anareo tsao anjary raha ty. Raha zegny mety atao ary tegna mety atao volaniko zegny a. Exemple antsika zio six états, exemple six régions, agnatin'ny six régions peut-être avec le temps mbola misy koa exemple Diana, je prends l'exemple Diana Sava, à un moment donné aussi volagniny Diana ah zay koa agnano nonay e Diana nareo fa état ray, zay koa Sava agnano état ray, tsy magnino, tsy au moins on a essayé, atsika ny essaye. Comment on peut savoir si on n'a pas essayé? Ah, karakory tsy haika andeha izy koa tsy ambelanao izy andeha, il va tomber, c'est pas grave, il va se mettre debout izy mandeha amizay. Ino maharatsy état fédéral? Amon'olo zay amy resaka état fédéral io. Raha hitako amizao, le seul problème tsy ataovanareo état fédéral io, privilège nareo maty a. Au lieu que nareo, exemple, mahazo milliard, admettons, tsy mahazo milliard raiky anareo fa possible mahazo 100 000 fô zay, fa tsy tianareo zegny fôtony anareo tsy tianjasa. Volako aminareo zegny, vous avez pas cette mentalité de partage, cette mentalité de partage vous l'avez pas. Ny nareo ambila hany ro maty sitrany zay tsy mahazo milliard-anay zegny agnatin'ny lohanareo a. Zay volako eto, hitanareo rango voalohany, za tsy mivolagna ethnie fo e, za tsy mivolagna raha, za tsy mivolagna azonareo igny direct nataoko karaha igny fo a, karaha zay fivolaniko rango voalohany. Fa sasany mivolagna vola mivolagna aminaka ah anao comorien, anao tsisy andra idiranao eto Madagasikara, za vao menasy izy koa. Volaniko lehilahy adosoanareo nationalité ma malagasy zaho izy koa nareo lehilahy a, adosoanareo nationalité ma vazaha koa a, ka zambelanareo za mandeha Madagasikara a. Anareo menasy isan'andro, menasy fa tsy anareo argument fa tsisy aboaka aminareo, fa tsisy magnano attaque personnel, magnano attaque personnel. En plus amizay nareo tsy olombelogno, fantôme, fantôme anareo, nareo tsisy argument. Donc azafady, monsieur Laza Razafison, sérieusement za déçu be aminao, tegna déçu za, fôtony anao agnisany olo hitako ah resaka politique volaniko, au moins quelqu'un volaniko mety tandrignesa volagna, mais anao mivolagna colonel Michael tsy tokony mitandatsika, anao mivolagna fa état fédéral mbola tsy tondratsika ke ipody amin'ny décentralisation raha fa teo, impody système centralisé raha fa teo, province autonome isan'andro anareo mivolagna raha karaha zay reta isan'andro. Donc ny solution volaniko, alô ataova pilote zay mizaha izy koa tsy zay tsy adala volaniko hita nefa marary ty amony zay, ke zay mbola iforce fo io zay magnamianareo raison zay mivolagna ah marigny volagnindreo igny e, état fédéral ty tsy mety amitsika, marigny olo araiky fo zegny volaniko, région raiky fo au moins izy, tsy région jiaby a, région raiky fo a ataovanareo zay mizaha a, tsara fa tsy tsara a. Io volaniko aminareo, même pas za mivolagna aminareo zay, 6 mois fo mada région Diana io mivoatra. Za mivolagna aminareo zay, fôtony olo volako aminareo miaraka aminay ato ireo fa miambigny, ireo fa miambigny zay gnamboatra volagnindreo, or que projet volaniko aminareo zay nationaly, fa ireo mivola za boka tsy adaly e. Aeto anao tianao andeha amboarigny école a Diego, volaniko a Diego Tamatavy, volaniko d'abord chez nous, karaha ataony Tananarivo izy koa misy raha atao, ataondreo antretikiny indreo. Cette fois-ci, j'ai dit: laisse Diego, Tana, après le reste, après on peut aller à Tuléar, on peut aller partout, mais commencement ataova eto tout simplement. C'est possible zany volagna zegny amizay zegny za bloqué-ndreo ao, tsy haiko mabloqué-ndreo za. A io volaniko tsy colonel Mikael io, tsy colonel Mikael vanko aminao manakina raha jiaby io ro ambadiko ao, dangereux zava budget volaniko, or que colonel Mikael vola ataova 25 % direct, ataondreo 12 %, le reste agnatin'ny posindreo io, karaha volany babandreo volaniko zegny. A Madagasikara io karaha lova nindrokony e, tsisy olo mahazo izy koa tsy ro fo, tsisy olo mahazo mihetsika eny a mangataka autorisation pendant 4, 5 mois, mbola, pardon, mbola tsy azo jusqu'à niany ty, fôtony tsy tiandreo colonel Mikael io androso andeha izy koa boka ataony colonel Mikael raha zegny, mais énergie resaka raha jiaby zegny izy koa ataony colonel Mikael raha zegny, ireo mahatorona ao boka reo direct. Colonel Mikael, prochaine élection tsisy olo jiaby mifidy izy, surtout atsika igny zegny amizay tsy tiandreo, bloqué-ndreo colonel Mikael. A zava ministre anao mba vérité, ministre de finance, sérieusement, io mba volany babanao volaniko zegny izy mivolona 25 % soit 30 %, anao mivolona ataova 12 %, hein, boka ianao niana amizay anao laza razafisao anao mivolona fa ah, colonel Mikael tsy tokony mitandatsika prochaine élection io, mba anao mba tompony zo a anao zio mivolona azova alainareo izy koa hery Andry Rajoely Ravalomany Razafisao iajo zay boka angala colonel Mikael zala olo nagnapetraka liberté taminay zay iala izy ino ialanay izy, tsy haiko franchement. Depuis 7 mois ino problème Madagascar ao depuis que colonel Mikael mitondra io? Sa nareo mbola zatra ah ekena fa tsy ekena a, tsy maintsy mandroso Madagasikara, andeha vandivandy, sa nareo zatra zegny magnano déplacement colonel Mikael critiquenareo izy karaha ataony mila ataonareo bâton dans les roues, sabotage haiko nereo gendarme mamonomono olo aby io sabotage nareo ne, fa haiko raha jiaby io, délestage nefa tokony tsisy délestage ao, haiko ataonareo sabotage fotony hitanareo eto zay état fédéral fa manonga mare colonel Mikael amizay fa manonga mare mialambohitra amizay nareo mialambohitra ka ianareo ireo jiaby mpagnano politique io non volanandreo fa tsy mety état fédéral ty, mbola tsy tondratsika état fédéral ndrosy ny lazarazafisao. Ah, franchement za déçu be karaha zegny toetsaigninareo zala, anareo mivolagna mila miova toetsaigny, or que anareo tsy miova izy koa zay tsy tianareo. Simple ny raha volaniko, ambilanareo zay mitondra ninay, ataova projet pilote zay ty agnano, azovy ty agnano anareo région Diana, ça va ty agnano anareo Majanga agny ty agnano, aloha ataovanareo izy koa diso aminay zay voalohany mitrangana zay vo ah marigny raha volagninareo, mais tsy possible anareo tout de suite anareo mijuge fa tsy mety état fédéral, mbola tsy tondatsika état fédéral. Qu'est-ce qui est pire encore que l'état central zio? Qu'est-ce qui est pire? Firenena jiaby magnano état fédéral io, tondrandreo ma izy teo, tondrany Éthiopie izy teo, Éthiopie koa ny volako maty mosary e dans les années 80 izy ka mbola anao karaha éthiopien an fotony anao mosary, za ny isany victime tamizay, za olo mahia. Tsy ampy hanigny a! Ah, Ethiopien igny, zao za Comorien, ireo fo mahay raha volagnindreo baka a! Nareo mahay raha volagnindreo, donc nagnino Ethiopie zio 81, dans les années 80, 95, Ethiopie mivolagna: bon, apetraka atsika système fédéralisme, or que Ethiopie misy la guerre miaraka amin'ny Érythrée. Fôtony sasanao boka mivolagna aminakahy fa za tsy mahay resaka géopolitique, haiko tsara bekiny. Nisy la guerre an, 95, état fédéral volagniny Ethiopie. Atsika zio, za mivolagna aminareo zio, mandehana Ethiopie anareo. A firy avion Ethiopie Airlines? A Rwanda karaha zegny 94 a, fa moa ny faty rô a, zava Rwanda zio, zava Rwanda zio, nagnino mandroso? Ke na Côte d'Ivoire, la guerre deux fois, 2003, 2006 a, zavanareo Côte d'Ivoire zio, nintsika atsika tsary nisy la guerre, tsary nisy la guerre, atsika sambatsika ao fo, atsika sambatsika. En plus ireo samby rô, tsy atsika sambatsika volaniko zay, ireo samby rô a, Ravalomanana magnadoso olo, Hery magnadoso izy, Andry Rajoely magnadoso Ravalomanana, ah, zay tsy mila la France, miaraka amy la France rô magnadoso izy ein, miaraka amy la France izy a, zay le volaniko aminareo, atsika kaza vola amizegny volaniko aminareo, ampitombizinareo volaniko aminareo live nareo, ampitombizinareo publication nareo, io ne marary amindreo, za fa mivolagna aminareo zegny tegna marary amindreo, firy olo mikaiky za a, mivolagna aminakahy: ah, basika anao mivolagna zegny fa io tsy mbola tsy tondratsika, volaniko non, olo hafa agny mety vangivangy anareo vola ataovanareo basy eky, tsy za ty volaniko zegny, tsy za ty, za tsy basy izy koa tsy azoko, za ty boka tsy mahay miady tant que raha tsy azoko, za tsy mahay miady tant que raha io koa tsy azoko io tsy ambelako a, ambilaza magna réfugié pendant 10 ans, 20 ans s'il faut a, tant que tsy azoko volaniko zay tsy possible aminaka. Za koa novolagnindreo e, anao andeha hagnano maramila, za koa tsy tia ala Madagasikara e, za tsy tia ala Madagasikara. Dans les années 91 zay fa miady état fédéral a, za nalefany la France alohana magnano maramila hagny, losy zaho à contre cœur, pourtant hiala jaly, andeha hihina vary eky amity a, andeha hihina raha jiaby, tsisy manky sakafo eky, mais tagnatin'ny fonaka non, zay ny volaniko, tsy niany za niady navy tamy France, mbola misy olo mitokiky za fo: anao andeha maramila, anao faty agny e, ty tsy maramila gasy, c'est pas grave lanko, fa eko fa but-naka 15 ans de service, za miala eto, za mipody à Madagasikara a, 22 ans nataoko, za nipody ta Madagasikara. Zay ny volaniko aminareo, kazambela olo mivolagna aminareo fa ity tsy vitanareo, olo mivolagna zegny aminareo tsy tia ampandroso fiaignananareo, hypocrite izy, égoïsme izy, au lieu que izy miposy za aloha: ataova vitanao io, ataova io, tu vois, izy mivolagna: ah, io tsy vitanao io. Pourtant maro namako zay ta sadikanao tary boka ta lycée français tary, zay tsy mahay mot raciste zegny, zay miaraka amy Chinois, zay miaraka amy karana, zay miaraka amin'ny tsisy Comorien, zay miaraka amin'olo jiaby, merina jiaby zay miaraka, zay tsy nahay mot zegny boka azonareo, zay tsy nahay zegny. Niany za apetsaka anareo étiquette: ah, za tribalisme, za racisme, parce que za mitady état fédéral, tsy magnino aminakahy zegny, ça me fait ni chaud ni froid, mon combat continue. Zay ny volaniko, vita igny, nipody ta Madagasikara, za mbola vo menace koa 2017, 2018, 2020, 2020, ah, 2023: protège ta famille, allô, mandeha La Réunion, fa eko za fa commence dangereux koa tamizigny, nandeha violent za. Nandeha violent za a, fa za tsy agneky, volaniko aminareo zegny, raha koa idivako za tsy agneky, za mi-contre olo zay le volaniko. Tsy za tsy tia Ravalomanana, tsy za tsy tia Hery, tsy za tsy tia Laza Razafison, mais olo koa fa magnano hypocrite aminakahy izy, tsy maintsy volaniko fo izy, tsy maintsy volaniko fo. Olo tia anakanakana fampandrosoako, fampandrosoa ny tanàna, za tsy d'accord aminazy, volaniko, qui que ce soit merina anao, côtier anao, Betsimisaha, on s'en fout, on s'en fout io. Tsisy même la famille naka manakina za tsy mijery, même za miraha famindreo tsy jireko. Quand j'ai un but dans la tête là, zay ny volaniko, zay mampa-dangereux za. En même temps za dangereux pour ma vie parce que j'ai pas de limite. Za tsisy limite, za koa miady, za miady mare et je n'abandonne pas. Tant que je meurs pas, j'abandonne pas, je ne peux pas abandonner. C'est marqué dans mon, je sais pas moi, dans ma tête là, n'abandonne pas. Naka victoire, victoire fo. Ah ah, zay boka volaniko aminao, mon frère, io ny égoïsme io. Au contraire, pousse olo tia ampandroso tanàna. Ah, anao misy projet, ah, anao ampianay, anao ampianay ndre aty fo, anao tia agnabiana entreprise, anao misy fagnampiagna, anao koa tsy niasa tia agnabiana entreprise, anao misy fagnampiagna aty. A ampia olo, pousse izy possible izy. Exemple, raha ataonay io, andeha ampidika asa amin'olo, olo jiaby. Les Allemands sont prêts, Zimbabwe sont prêts, Tanzanie sont prêts, hein, Vietnam ils sont prêts, l'Inde ils sont prêts à aider Madagascar. Tsoa sasany volana: "Ah, anao tia agnamia la France." Non, zegny tsy azonareo baka, zegny tsy azonareo. Ah, io c'est du donnant donnant, gagnant gagnant, azonareo zegny. Zegny tsy hainy le mpanao politique taloha, ro tsy mahay zegny baka, ro tsy mahay zegny. Ireo mila vola mipitsika agnatin'ny poche-ndreo, fa ity c'est du gagnant gagnant. Le contrat, on va discuter. Za fa ino raha volagninay? Bon, amezanay anareo le projet, fa zay zala mila école e, université nay a Diego ao mila amboary, Tamatavy mila amboary, raha jiaby. Ah, pare rô io, tsisy vola amy sisiny io, tsisy vola amy sisiny. A ireo fa pare reo mivolana izy koa nahazo nay contrat amare machine jiaby, fa avy ao zay magnamboatra université. Anareo mila hôpital, zay mahavita magnamboatra hôpital, volaindreo. Anareo mila terrain, zay mahavita magna terrain. Ça, c'est du plus ça, mais à condition reo le mahazo le projet. C'est comme ça qu'on négocie, volaniko aminareo zegny, c'est comme ça qu'on négocie. Il faut que tout le monde soit gagnant gagnant, pas taloha la France mangala 80 %, nintsika 20 %. Non, normalement c'était le contraire, normalement tokony contraire zegny. Amizay ireo manam-pahaizana soi disant zegny, amizay aviandreo izy koa fa misy rotraka ao a Madagasikara, ireo milefa en France, fa agnatin'ny contrat ndreo boka zegny, fa agnatin'ny contrat ndreo zegny. A amezanao za marché ty 30 millions ninao e, ty agnatin'ny poche-nao azonao zegny. Anao koa misy problème, amezako nationalité français anao. A mais zay fa tsy raha mila nationalité français zay, zay fa français ke, zay fa tsy mila zay. Amizay tsy mety ribribena amizay boka atao amizay mankaratra e. Ah, anao olo la France, anao tia. Non, izy koa contrat mety tsara izy amy la Russie, za mandeha amy la Russie, mety tsara izy amy la Chine, mais il faut que ce soit du gagnant gagnant. Voalohany za koragna ikoragna amy la France, tu sais ce que je dis? Oh, les îles pas, c'est à nous. Anao tsika koragna, oh, anareo zio mivolagna fa tsisy fikafika nataondreo resaka îles Éparses io. C'est pour ça que la France tsy magnamia zo ambaranareo fa tsisy fikafika ao. Za ty tamy 1999, za tamy les îles Glorieuses ao, misy boky mena jusqu'à Didier Ratsiraka fa tany misy boky zay ao, misy boky ao anao manoratra. Ah, fa na regny za tantara fa ity les îles Éparses ity fa maro fitika natao isaka président avy eo. A magnasary mivolagna fa zay mila les îles Éparses. Zavanareo, vers la fin de leur mandat, tsisy olo raiky masaky mivolagna les îles Éparses. Zavanareo, Andry Rajoely au début, Ratsiraka au début, à la fin non. Nagnasary nandefa des émissaires nandeha à Paris andeha resaka koragna. Ça, c'est du pipeau, ça, pipeau raha jiaby io. Fa karaha zeny toetsaigny ny politicien, ils sont nés comme ça. Zay ny volagnin'Andry Rajoely: mila mahay mandenga a, mila mahay mamitika zegny. Amizay raha ataondrotsika zio zegny, raha ataotsika zio, atsika mila manginy marary amitsika anao mitaregny aloha fô milay io fô. Ah, ny antena ro mivolagna fa choisi entre colonel Michael et tous les azalahy. Ah, za tsy tout de suite colonel Michael volaniko aminareo, tout de suite hitako karaha libre libre. Ah, io volaniko aminareo, ZZ nareo io, za misy information volaniko aminareo zegny, za misy information jiaby, za misy renseignement resaka ZZ ao Antananarivo ao. Ah, natoa ro voasambotro niany ro sasany mikapokapo nagnino tsy samborigny ZZ jiaby tamy faritra nagnano grève, par exemple tamy curatari nagnano grève? Nagnino ro tsy nisamborigny? Nagnino ro tsy nisamborigny? Niany amizay magnasary mankaratsy colonel Michael. Ah, fitondragna ty mitovy ny Andry Rajoely ny sambosamboriny. Ha, anareo andeha mony zeky, anareo andeha mony zay ary fa misy agnatin'ny renseignement zegny amizay nareo ny samborigny tout simplement. Misy naboaka, misy naboaka, c'est obligé. Ah, nagnino sasany feno magnano manifestation, nagnino reo tsy nisamborigny? Nagnino anareo nisamborigny? Parce que anareo nikoragna tamin'ny Marc Ravalomanana, ny colonel, tamin'ny colonel Patrick. Anareo colonel Patrick, ah, za miady resaka ino, comment dire ça, za miady resaka kolokolo, za tsy tia corruption. Mandehana amin'ny hôpitaly là où il y a le colonel Patrick, jusqu'à niany ty mbola hoa corruption tanesainy colonel Patrick, jusqu'à niany ty corruption mbola mandeha tsara ao. Olo niady corruption zegny fa karaha tiana colonel Michael, fa karaha tiana colonel Michael, jusqu'à vadina andeha volagninareo, la femme, elle dit rien, hein? Elle montre même pas leurs enfants, elle faut franchement ireo discret, mbola tsokorianareo fo izy. Dika zegny izy tsy mahazo mandeha zegny na izy io tsy mahazo mandeha Kenya. Ah, fa andeha vacances koa ty hazala. Franchement, izy président ke Macron mavita mandeha Kenya, colonel Michael tsy mahazo mandeha Kenya. Zay boka commentaire ao zegny amizay valiako amizay baka. Ah, anareo mankaratsy colonel Michael. Ah, ino raha ratsy nataony colonel Michael? Atsika zio libre, atsika zio libre. Anareo mbola manakina raha tokony anjaro ao Madagasikara. Jusqu'à niany nomaly mbola nazo telefony za volaniko zegny, olo aby io fa pare agnamboatra, amboarinay pont Isa volagnindreo, amboarinay port volagnindreo, amboarinay raha jiaby, à condition zay mila contrat resaka énergie io fo. Matoa ro mivolagna zegny indreo fa ampidriky vola be koa izy amindreo ao après 15 ans volagnindreo, soit 20 ans, anareo michoisira, ambelanay aminareo raha jiaby, zay mitondra matériel volagnindreo, anareo tsisy raha ilainareo. A 300 millions, ça peut aller jusqu'à 1 milliard volagnindreo, budget fa misy amindreo agnamboatra fo. Anareo tsisy raha alainareo, juste zay magnapetaka raha jiaby resaka passeport volagnindreo, zay magnapetsaka machine jiaby alainay amin'ny ambassady, apetraka anay amy tour ino raha volagniny technicien ty. Ah, tsy rentable izy ty fa zay magnamboatra 100 000 passeport par an fo. N'importe quoi raha zay nivolagno tamy colonel Michael, neloko ne colonel Michael. Ah, 100 000 passeport sur 30 millions, au contraire si anareo malin tsara. Ah, ambilanareo libre olo magnano passeport midriky vola, tout simplement ambilanareo libre olo magnano passeport karaha olo magnano carte d'identité, fa tsy miambigny 18 ans eo vo mahazo carte d'identité. Ambila libre olo zavanareo vola midriky fo, c'est ce qu'on appelle l'argent appelle l'argent. Resaka avion volako aminareo, ataova farina ambany prix isan'andra. Za mivolagna aminareo zegny, talohany e, La Réunion eto mandeha Diego magnano week-end fo rô, magnano week-end fo. Zao ty les Réunionnais ne font plus de week-end parce que na elafo billet d'avion, na elafo billet d'avion tout simplement. Ro tsy, personne ne bouge. Non seulement maty restaurant jiaby, maty taxi jiaby, maty hôtel jiaby. Alainy Maurice, les Réunionnais vont à Maurice, ils partent vendredi, ils reviennent dimanche, tout simplement. Ils ont fait le week-end au lieu que reo mandeha Madagascar. Or que Madagascar, ha, punaise, franchement, resaka tourisme zala atsika tsy resy, sérieusement. Resaka tourisme zay ny volaniko, tourisme région Diana, ça va. Tsingorozy misy amitsika, kite surf misy amitsika, ino raha tsisy amitsika ao zala a? Tray mety ataotsika a, resaka sport, resaka raha jiaby mampitriky voalany zay. Imagine taxe aéroport fo, taxe aéroport fo a, fa magnefa location avion ataotsika eo amizay koa, TVA fa magnefa raha jiaby a, impôt magnefa raha jiaby. Ino atahorana zegny? Zay ny volaniko, ataova essai allo nareo Diego, nareo lohany, anareo pilote, anareo pilote zay mizaha karakory mary fomba apitrahana état fédéral ty. Ino mamparary zegny aminareo zala? Tsy haiko franchement. Anareo manam-pahaizana, volaniko zegny, manam-pahaizana anareo Diego, zavanareo aia investisseur. Za mivolagna aminareo zegny, secret io velogno, usine Sotema io velogno a, lasaliny raha jiaby io velogno. Za mivolagna aminareo zegny a, izy koa ataonareo pilote zay région Diana, ça va. Dika zay Nosy Be, attention jiaby io. Donc je ne sais pas, moi je comprends pas, moi tiako anareo manam-pahaizana nandeha l'école mariny volagna aminaka, fa anareo tsy nivanga diplôme nareo mariny fotony anareo koa manam-pahaizana intellectuel. Volagninareo zegny, Madagasikara tsy tokony amy position anazy io. Président jiaby io volaniko zegny, que ce soit Didier Ratsiraka, Didier Ratsiraka manam-pahaizana, Didier Ratsiraka namono Madagasikara, Didier Ratsiraka namono Madagasikara, il n'a pas voulu la France. Taia nipetraka amy farany? Nipetraka tamy France Didier Ratsiraka, niaraka amy la Russie Didier Ratsiraka dans les années 80. Milaritra volaniko zegny, andeha angala ronono nivoneny URSS. Atsika URSS io ne m'applaudi atsika, magnano bravo i ireo pays de l'Est jiaby. Ah, au moins la Russie zio mandeha en Afrique zay, pays de l'Est zay libre, tsisy atakiny la Russie eky, sahirana rô en Afrique agny. Ah, zay zio libre. Fôtony sasany volagna eto boka la Russie tsy nagnano colonisation zegny, tsy nagnano colonisation izy tany Afrique, fa dans l'Europe de l'Est izy nagnano colonisation. Ah, niany amizay hitany la Russie fa ah, commence pays de l'Est ty commence miditsika agnatin'ny Europe, ah, alohatsika andeha en Afrique, robatsika raha ataondreo jiaby tany. C'est comme ça, c'est ça la géopolitique. Volako aminareo zegny, c'est ça la géopolitique zegny. Izy ka président nandalo teo, volaniko zegny, tsisy araiky nagnano raha tsara, tsisy araiky nagnano raha tsara zegny. Tsy mampandroso Madagasikara io zegny, tsy mampandroso. C'est pas parce que ah, 7% de croissance, 7% de croissance pour entrer dans leur poche, intérêt personnel, intérêt personnel. Ah, aika tanàna misy volamena, tanàna misy pétrole, tanàna misy cobalt, tanàna misy rubis, tanàna misy tsisy raha tsisy ao, mais on n'arrive pas à s'en sortir. Anareo amizay mivolagna fa anareo intellectuel, je suis désolé, non, vous êtes nul. À votre place, za miala magnano politique, za tsy amaizanareo la chance amizay. Le étudiant manampahaizana aby io, tsy amaizanareo la chance feky rô, direct bloqué nareo le fifidianana, direct ataova milliard caution karaha io rô, tsy mahazo mitandatsika, ataova milliard caution, tsy mahazo mitandatsika rô, fotony rô tsisy moyen amizay. A. Bloquenareo, ataonareo sabotage olo jiaby. Du coup, qu'est-ce qu'ils font les jeunes? Olo manam-pahaizana milefa reo zay mila bourse hagnano étude agny ivelany, tafy boaka reo agny. Aia mba reo andeha hipody à Madagascar eky zalahy agny? Karama 1000 euros, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros, ke ireo andeha hipody à Madagascar, andeha vonianareo raha zegny, kinianareo volaniko zegny, tegna kinianareo raha jiaby zegny. Anareo manam-pahaizana tsisy araiky mivolagna zegny, anareo politicien tsisy mivolagna zegny. Tokony mivolagna boka: non, jeune mipetraka eto, amboarinay usine, amboarinay asa, jeune jiaby mipetraka eto. A zay le volagno karaha mampanonga surtout atsika région d'Anasava io, fitiavatsika midépense zay, karaha hoe mbola mipody aminareo fo, karaha hoe mbola mipody anareo resaka fagnampiana. Tsy adala vazaha volaniko, amezako lakafo rô, ambelako miteraka rô. A anareo volagna fa zanakanay, zanakanay, zanaka vazaha io, zanakany la France io. Amy couche zay magnefa TVA, amy biberon zay magnefa raha jiaby, misy raha ifena fô reo magnasary mivolagna amezanay ty vola, amezanay anareo prime de naissance, prime nino, fa haindreo fa bebe n'igny vola andeha dépensenay, poussendreo ne anareo miteraka allô. A hainao fa ha ty olo ampidriky vola aminay, ke ty olo ampidriky vola aminay io, amizay mahazo lakafo anareo, mahazo aide jiaby igny. A vola azonareo jiaby mipody agny koa, mipody obligé boka zay le volagno, vous êtes obligé de dépenser. Ro mijery SMIC ampange zavanareo, de plus en plus SMIC manonga fo, le SMIC français manonga fo de plus en plus. Ah, dépense alors, dépense tout simplement. Vangondreo taxe sur l'alcool, sur la cigarette, vangondreo taxe sur le raha jiaby taxenao. Ah, zay le volagno, atsika ny misy moyen, on a tous les moyens qu'il faut. Ah, zava vola alainareo resaka magnano dédouanement fo. Est-ce que vous êtes normal dans votre tête? Normal anareo agnatin'ny lohanareo? Tsy hainareo fa plus taxenao olo aby ty ireo fa tsy andefa conteneur eky, or que moins izy taxenareo, 50 % ataonareo, moins izy taxenareo, non seulement alafony mora entana anazy io, tu vois, miprofite vahoaka jiaby, au lieu k'izy andeha andafo tomobily igny nivangeny 250 euros taty, au lieu k'izy andeha andafo izy 1500 euros, possible izy alafony 500 euros izy, fa na 200 euros anazy izy fa tranquille, fa ny feny zegny dédouanement anazy fa vita raha jiaby izy, fa tranquille. Qui est gagnant? Olo jiaby gagnant amizay. Ah non, taxenareo vangonareo tsy haiko 50 %, tsy haiko 70 %, normal. Za misy conteneur, za ndeha koragna amy la comment ça, receveur. Ha, za zala tsy efa 100 millions ty e. Ah, ohatrino ifenao? Ah, ife za efa 50 millions fo, fa amezako anao 25 millions, alainy boka igny. Or que izy koa sa ta cinquante, allez, 15 %, possible anao izy nagnefa juste 15 % fo, 25 millions fo nifenao. Tu crois que t'as gagné fôtony anao nandeha nagnano kolokolo? Non, t'as perdu, mikonty mipody afara volaniko zay, mikonty mipody afara tout simplement. Ah, donc zay le volan, il y a tout à refaire à Madagascar, tout est à refaire. Voalohany politicien aby io vola zay le volaniko ireo, fa tsy tokony mitandatrika eky olo fa teo tsy nafoaka, tsy tokony mitandatrika eky. Ah, zegny amizay vola ity tsy ambelatsika volaniko aminareo zay isan'andro izy io, tsika mbola calme, pacifique ataotsika io baka pacifique. C'est comme ça l'armée. On fait, on parle, on parle, on parle, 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 parle. Comme on a fait. Après on agit. On agit. Tu vois? Zay efa commence magnano le bandy aby io. Zay le volagno ho avy banderole, ho avy banderole baka izy ka mifaritra mivolagna e basy eky e, zay fa tsy mila nde tianareo nde tsy tianareo. Izy koa nareo tsy tia korontagna marigny, amezanareo zay état fédéral, amezanareo zay état fédéral a. Raha zegny simple, atsika fa agnatin'ny tokony décentralisation effective apitsaha tsara baka izy. Rien que ça, izy mipetraka tsara zavanareo, tout vient tout seul petit à petit. Dans 6 mois, dans 4 mois, eh misy loi voté-tsika aloha, hein, loi admettons sur la pêche par exemple. Loi de la pêche iny tsy mitovy izy loi Antananarivo agny, fotony agny tsisy ranomasiny baka. Exportation de la vanille, hein, loi spéciale igny, a loi spéciale igny. Ah, mais zay le volagno, tant qu'anareo et surtout député, les soi-disant politiciens, le manam-pahaizana jiaby anareo tsy mitrangana io, tsy azonareo io, tsy azotsika io, tsy azona. En plus atsika jiaby gagnant resaka raha volaniko zegny, tout le monde est gagnant. Voly ro resaka caution, tsy haiko 100 millions, tsy haiko firy milliard, mitandatsika présidentiel, mitandatsika député, mitandatsika voly ro amizegny ne. Tant que anao tsy volagna, tsisy olo ivolagna boka dans leur tête. Ah, ireo d'accord, atsika gne anareo anginy ke anareo anginy. Comment la France a fait pour avoir le congé payé? Mai 68, paf, la guerre vaky, la guerre. Karakory mampanonga SMIC français? C'est normal, les gens descendent dans la rue, les gens descendent dans la rue. À Madagascar, atsika mavita mi-descendre dans la rue même avec notre carte, mais il faut avoir juste l'intelligence de dire: ah, alohatsika hetsika e io fa tsy vitandray mandentsika eky, avenir atsika jeune izy ty vola, alohatsika hetsika. Mais tant qu'il y a pas quelqu'un qui dit: allez hop, io amizay ahitagna anareo baka, anareo surtout, anareo étudiant aboanareo zay fa anareo mavita mitondra firenena, aboanareo zay baka. A anareo maro mavita magnano kabary, magnano raha dia avoria olo, avoria olo io, tsy mila vola zay. Zay boka mazatra atsika ao. Ah, tsisy raha hoanigny boka, tsisy vola ato boka, tsisy reva ato fa hein anareo mahazo katinareo samby nivanga katinazy io, anareo mivory, nareo koa mavita mivory e io, nareo mikoragna. Ah, marigny zegny e, alohatsika andeha aty e, tu vois, alohatsika andeha te Tanambao 5, alohatsika andeha koragna. Ah, état fédéral ty zala mila apetsaka atsika e, mandeha lazare. Ah, état fédéral ty mila apetsaka atsika. Bouche à oreille, radio bidasy volagnin'olo zegny. Ah, zegny amizay ny volaniko nomoaly, resaka tokony magnaboatra radio atsika, radio spécial, fotony tsisy olo jiaby, tsy misy internet. Radio FM par exemple alefatsika mahavangoatsika la musique tatata io, magnamby vaovao hely. Ah, état fédéral zegny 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 zegny, expliquena amin'olo karaha nataony Fable, karaha nataony Zokobe teo, ny-expliquendreo c'est quoi l'état fédéral. Ah, c'est quoi l'état fédéral, comment on va fonctionner, karakory ataotsika io. Tsy vitan'olo araiky volaniko zegny, samby olo magname anazy aty ta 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 zegny volaniko. Exemple, za zao mahazo 100 personnes, je suis déjà content, je suis content. Vidéo, presque 10 000 personnes mizaha izy, fa izy edy zegny, fa izy edy zegny. Karakory nahaizan'olo atsika? Parce que atsika nivolagna, atsika koa nangigny fo tsisy olo nahay atsika, atsika nivolagna. Za zao mandeha milalabe, ah, anao magnano, oui, ah, mbo ataova koa ninao fa misy ny magnano ka za mavozo volaniko zegny. Ah, hey, ils vont pas nous manger, ils vont pas nous manger ro tsy natsika. Aloha continue atsika, atsika mila miady même hitanareo fa ro agnasatry jirentsika zegny, azonareo zegny. Firy fois colonel Michael asaindreo, firy fois Macron asaindreo, firy fois Donald Trump asaindreo, izy tsy mijery zegny. A zegny tsy jirentsika izy koa fa niditra amy raha atao titsika ty, fa tsy mila atsika tsy mijery eky, atsika mamaly a, atsika olombelogno boka e, atsika fa critique indrozy io andeha hagnano sabotage raha tsara ataotsika zay fo raha ataondreo boka. Reo fa tsisy raha vitandreo eky fa mi-critique, andeha hagnano sabotage. Ah! Fôtony fa tsisy argument reo. Ah! Anao mivolagna amindreo, ino mba mahatsara centralisation du pouvoir? Ah! Centralisation du pouvoir bôka raha jiaby ao Antananarivo, tout simplement, rien d'autre. Bientôt volaniko zay, anambady mila mandeha autorisation, mila mandeha Antananarivo antseniky. Ah! Andeha toilette, mila mandeha Antananarivo. La banque mila mandeha Antananarivo, assurance mila mandeha Antananarivo, tout il faut aller. Karaha zazamena tahaizana igny, tu vois? Maman, ty ronononao, ah, ty aleonao mandeha ary, tu vois? Ah, anao tsy mahazo miboaka. Chambre-nao, il faut peindre comme ça. Ah, il faut peindre. Anao zegny tsisy autonomie, tsy zéro. Vaut mieux être handicapé alors. Ah oui, autonomie-nao zéro, alaindreo boka, angalarindreo autonomie-nao. Laisse tomber. Tu vois? À quoi bon de vivre? À quoi bon de vivre? Tout ce que tu vas faire, c'est contrôler. À quoi bon de vivre? Tu te dis que non, pourquoi tu viens sur la terre alors? Être commandé jusqu'à ta mort? Anao andeha hiasa, volanao mila amezanareo. Mamboly anao, ireo micommande raha ambolianao. Hein? Tu sers à quoi alors? C'est comme l'esclavage moderne. Anareo vola colonisation. Mais ça, c'est pire que la colonisation là. Ça, c'est pire que la colonisation là. Hein? Io tsisy, on a juste la France nandefa atsika colonisation interne, tout simplement. Ireo micommande karaha nataony la France te. Colonisation interne et encore pire. Zay le volagniny dadilanay. Sitrany koa la France zay mbola nahita hanigny. Ya, sitra la France zay mbola nahita hanigny. Misy ao Madagasikara olo tsy mihinan-kanigny. Za matoky fa tamin'ny colonisation zalahy olo jiaby mihina e, même misy mijaly marigny fa olo jiaby mihina e. Izy io ty misy olo tsy mahita mandeha l'école, izy koa anao tsisy volan'ny écolage ele forotoka eo zanakanao. Ah, forotoka eo zanakanao, tout simplement. Zay volagno, on doit se réveiller. Ça appartient pas à une personne. Io tsy n'olo araiky fo, io tsy n'olo araiky, nin'olo jiaby io, nin'olo jiaby io, tsy ny Fabra io, tsy ny Zokibe io, tsy ny maro feky. Anareo zio fa maro bôka fa tsy azoko agnarana tegna fa maro, Ndaoma, iry Percy, io tsy njoza araiky fo. Ary état fédéral zegny tsy takena niany. Fa ela antsika nitaky état fédéral io. Olobe-tsika fa nagnano, tu vois? C'est namezandreo la clé fo atsika. Alô tohizako aminareo e. Exemple, paix à son âme Kotity, alohany izy naty izy nivolagna taminaka, io kazambelanareo. Tu vois? Tout simplement. Kazambelanareo. Io tôt ou tard tsy maintsy azotsika fo io. Atsika magnano izy pacifique. À un moment donné, possible génération hafa tsy agneky pacifique eky. Ah, za tsy mivolagna aminareo fa azotsika izy amare. Mais ça continue. Karaha nataony Sankara. C'est pas Sankara qui a gagné, c'est Traoré qui a gagné. Firy taogna après. Karaha tsika niady indépendance. Tsy nahazotsika betibetiky eo. Fa mila continuer, il faut de la pression. Azonareo zegny. Marteau thérapie volaniko aminareo zegny. Tu vois? Il faut que miditra agnatin'ny lohandreo. Io amizay reo misabosababo fa tsy haindreo raha volagnindreo ne. Zay vidéonaka resaka Laza Razafison mivolagna fa tsy voababitsika hatreny état fédéral io. Vandy volaniko. Aia tsy voababitsika. Ireo io zegny manam-pahaizana reo jiaby navita ke. Atsika tsy mahavita, atsika moa karakory. Zanahary koa nagnametsika cerveau, nagnametsika, il nous a construit pareil. Nataony mitovy atsika jiaby. Ah, lio misy, cœur misy, raha jiaby nataony mitovy. Ah, alors on est possible différent, mais on atsika olombelogno. Atsika olombelogno olo jiaby io. Nagnino chinois mavita? Nagnino atsika tsy mavita? Parce que c'est notre mentalité, tout simplement. On n'a pas là cette mentalité guerrière. On n'a pas cette mentalité de, tu vois, karaha ro entendu aby io, tu vois, esprit guerrière. Fa very amitsika igny. Very amitsika fôtiny atsika navandesina, ny manipulena, avoa lavage de cerveau. Avoa lavage de cerveau atsika. Eo amizay magneky atsika. Ray aman-drenitsika koa encore pire. Ah. Tsy saky ny volana, ah, za tsy mila. Za ty ny tenter. Ny volaindreo, anao mezana vola ataoko ino? Eko anao angala volandreo io, anao tsy libre eky, za zio libre. Za mare tia critique colonel Michael, za mi critique colonel Michael, za critique Marc Ravalomanana, za mi critique Marc Ravalomanana. A azova anakina za. Tsisy are mare mivolagna fa anao namezanay vola afodia vavanao, tsy possible boka zegny. Tant que anao nahazo vola, anareo député nahazo vola namitamitika vahoaka, c'est normal anareo afodinareo vavandreo. A mavoza anareo tsô very an, tsy ampidirinareo agnatin'ny lohanareo fa ok, conseil des ministres na je sais pas moi, nahazo 20 millions d'ariary anareo par exemple, nahazo 20 millions d'ariary, adignanareo fa le 22 millions d'ariary izy koa mipetraka tsara état fédéral, olo jiaby matoka anareo, lombolombon'igny vola azonareo, bebe n'igny vola azonareo, ino mba 20 millions d'ariary a karaha zegny. Anareo zay mivolagna fa Madagasikara androso jiaby tsy anonga possible bebe ny karamany la France mety ataony Madagasikara, fôtony raha jiaby idriky boka idriky de partout. A au contraire zay ny volagniny Andry Rajoely a atsika ampitrosa Comore volagniny, atsika ampitrosa Comore volagniny. Non, raha tokony marigny raha volagniny, à condition nataony raha tagnatin'ny lohanazy jiaby nidriky tao poafo ravagny raha jiaby. A atsika misy pétrole, atsika misy manan-karena Madagasikara, ranko aminareo zegny manan-karena be, mbola misy tanàna ao Madagasikara, atsika ne 30 millions fo, or que be Madagasikara io, mais ça veut dire misy tanàna mbola tsisy olo mipetraka. A ça appartient à personne. A aty fa feno eto à La Réunion boka fa tsy hita en France boka fa tany jiaby feno, or que atsika 30 millions fo par rapport amy superficie tsika ambany zegny, ambany zegny a parce que on crée pas des emplois, on ne crée pas des emplois. Céréales par exemple, hein, l'huile tournesol par exemple, usine ny coton par exemple. Anareo manam-pahaizana, nagnino araiky aminareo zegny tsy nampidiky raha zegny tagnatin'ny lohanareo rango fa ela? Au contraire, raha jiaby napetraka ny la France nipotenareo, raha jiaby nipotenareo, raha jiaby, fôtiny ninareo mivolagna fa ninay tsendriky amboarigny karaha io a avantagenay entreprisenay zay tsy tegna impôt, zay tsy magnefa impôt, fa le teo afodinay izy ty tsao hagnano concurrence aminay, nafodinareo reo jiaby fôtiny tsy tianareo hagnano concurrence. Karaha zegny raha ataonareo secret, vonianareo secret a fôtiny agnatin'ny lohany Mamy Ravatomanga zegny a andeha agnamboatra alefana Maurice de le bateau nalainy Maurice secret, avia espagnol, avia ty anareo e. Madagascar, c'est le grenier de l'océan Indien, le grenier. Tokony Madagascar mampinjina vola olo jiaby, Seychelles, Maurice, La Réunion, tany jiaby, Comore jiaby, même Mayotte magnamia anigny izy, magnamia hena izy, magnamia agriculture izy, magnamia raha jiaby. Tokony zay Madagasikara. Anareo manam-pahaizana zay volaniko, nagnino tsy vitanareo nagnano raha zegny? Fitiavanareo ny tegna tout simplement. Ah, il faut pas tourner autour de pot zegny e. Ah, tsy vitatsika ty e, ah, tsy clair. Ça, c'est des conneries, ça, manipulation, sabotage zegny raha ataonareo, zegny raha ataonareo. Tsisy zegny ambilanareo volaniko, ataova pilote zay boka io volaniko, bolongo tango ty un an Madaga izy koa région Diana tsy mandroso, olo jiaby milomay io, tsy misy olo mivolagna eky zay andeha Dubai, zay andeha région Diana, ça va. Za mivolagna aminareo zegny a sécurité amboarinao pa io olo zay tsy andeha Maurice eky, zay andeha région Diana, ça va. Même anareo tany jiaby hoe ah, atsika andeha Diego e. Ah, imaginez paquebot jiaby avy ah, vola midriky igny, olo jiaby avy, vola midriky izy. C'est simple, il faut pas sortir de Saint-Cyr pour comprendre ça, mais aloha mivoyage anareo mahita fa ino raha tokony mandalo ao. Anareo tompo tanàna tokony ivolaninareo ah, ty raha mandalo aminay e, ty raha manjara aminay e. Ah, même ambanivolo jiaby igny mandeha tourisme, magnano trek, magnano trek anao, mandeha tata fidiram-bola, tourisme jiaby, guide touristique mahazo vola, tsisy olo tsy mahazo vola amizegny, fa io tsy tianareo, io tsy tianareo. Zay magnamia solution anareo karakory mampitriky vola ao a Madagasikara. Zay magnamia solution anareo. Na ino tsy écoutenareo. Anareo fa tsisy solution. Fôtony 5 ans mitondra vonianareo Madagasikara. Avy koa raiky 5 ans koa milombolombo-njegny ataony. Avy koa raiky milombolombo-njegny koa raha ataony. Fa tsisy raha vitanareo. Donc solution izy koa fa tsy mahavita, miala. Simple, ambilà olo mahavita hitondra izy. Tout simplement. Ambilà olo mahavita hitondra izy. Ah. Zay volaniko. Ha, maro raha misy amitsika ao, zay ny volaniko. Zahava Ambanja io. Ambanja io farany mampidriky vola ao région Diana Sava io. Ambanja io. Ah, ataovanareo tsara calcul. Ah, mampidriky vola ao. Ao Nosy Be, ao Ambilobe, ao Diego. Io fo volaniko aminareo, Madagasikara volaniko aminareo tokony miliara miliara midriky. Fa tsy tianareo, tout simplement. Zay amizay ataonareo fa zay bado, zay comment ça, feignant. Zay tsy amezanareo asa ke karakory tsy mampafeignant olo. Asa tsy amezanareo zay. Ah, exemple, za zio pendant un an za tsy miasa, je deviens feignant, c'est normal. Mipody miasa za, je deviens plus feignant, tout simplement. En plus, karama tsy manjary amezanareo. Tsy ampy le karama, mamono tegna, antegna iny mandeha, tu vois, karama tsy ampy. Qu'est-ce que vous voulez faire? Anareo amizay mivolagna, ah, anareo boaka avaratra, tia amusement, tia, c'est normal, au moins on a encore ça. Imagine dosinareo hamono tegna olo jiaby. Hein? Dépression. Vonianareo cas de dépression olo jiaby, c'est normal. Tu vois? Io volaniko aminareo zay. Anareo te ameza asa olo. Exemple, ataovanareo tsara karaha manazy. Io tsy mila volagna fa arrêté katy zegny. Izy miditra agnaty karaha nataonareo volagna miditra agnatin'ny bureau tsy mahazo mihina katy. Miasa tsy mahazo mihina katy. Tout simple. Ça devient logique. Ah, karaha mandro amizay mpanongenareo, zavanareo baka. Katy moramora fo izy mandeha. Tous les week-ends fo ro mirevo. Ny anty olo jiaby hina parce que à un moment donné on sait plus quoi faire. On se regarde, on fait quoi, on fait quoi, on fait quoi? Eh ben, on va casser, on va, je sais pas, moi, on va faire n'importe quoi. Hein? Mais ça olo. Hein? Bon, zegny zay, zegny vidéo-naka resaka la Lazarazafison igny volaniko, tegna déçu be za aminazy, fôtony olo tegna hitako amizay izy io fa politicien aby io tsy mety atokisana. Ah, niany izy mivolagna fa état fédéral mbola tsy tondra atsika. Fa hita za fa nahazo renseignement edy e, za fa nahazo renseignement. Fa maro olo mivolagna ao mila poussena zegny atsika ro contrena resaka état fédéral. Mila poussena. Ah, mila arrêtena olo mivolagna état fédéral zegny amizay rô zio mivolagna fa ah, kaza atao eky état fédéral fa ataova décentralisation effectif ampangigna atsika zegny, fa za mivolagna aminareo tsy mila mangigny e. Tsy mila mangigny. Ah, on pousse, on pousse, on pousse jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. C'est la victoire qui compte. Le combat, io tsy dikany e. Ah, le combat, il sert à rien. C'est la victoire qui compte. C'est arriver au bout. Izy koa azotsika victoire, zavanareo olo jiaby ravoravo. Ravoravo olo jiaby. Ah. Io tsisy olo, comment dire ça? Io le whisky coule à flot, la raha jiaby coule à flot. Olo jiaby ravoravo. Io tsisy araiky eky mivolagna zanakantegna andeha hihina pizza, ah, za zegny mbola ka tsisy vola zanako. Noho niany tsy mahazo pizza. Ah, ah, tiana paty, non, tsy mahazo paty anao niany tsisy vola. Ah, vous vous rendez compte? Tsy marary fonareo, zanakanareo mangataka raha aminareo zegny, anareo mivolagna za tsisy zanako. Tsy marary. Donc bon, zegny izy. Merci, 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 merci anareo jiaby.